GG ho an'i Neny. Tsy haiko ianao raha mandre, tsy haiko ianao raha mandray. Resaka kely vitsivitsy tsy vitako taminao. Raketiko an-taratasy izy androany. Raha mamelana ny fotoana, hoe iray minitra monja, hiverina amin'ny lasa hitantarako anao ny fiainako. Sa ve misy lalana afaka hitondra any am-paradisa ny taratasy fitarainako? Satria efa ela ihany zay ny nandaozanao anay, nefa toy ny vao omaly izany ny ato an-tsaiko. Sarisary rotika eo an-doha-fandriana zay, rehefa malahelo anao aho dia iny ny alaiko. Te hiteny mafy aho e, tiako ianao ry neny a, mbola te hitsapy mafy eo amin'ny tratranao aho. Hoe be ny hadalako fa tsy fananiko reny a, rehefa za le nanao fihetsika nandratra anao. Ary mety nanahoana ny fiainako raha to teo ianao? Raha be fihantana ve za mety ho leo ianao? Ka mety hoe mba voafafa le ranomasoko iny, le mitsiriritra ny hafa rehefa fetsy fifaliana. Neny a. Inoko fa voaray, inoko fa tsisy very. Zay rehetra nolazaiko mety tsy ho feno ry neny. Saingy vokatry ny foko ampisinda ny fery. Taratasy feno ratra ka mba raiso ry neny. Lozanao zay teny trano mangina, le tabatabanao rehefa zay tara fodina. Ianao le mikafara satria hoe mitebiteby, miafara miteny mamy nefa ianao rehefa mibedy tsy ampy ana le feo anao mampitony ny fanahiko. Ohatran'ny dictionnaire mahavaly zay rehetra antaniko. Ianao miantso anah hoe tiako, tsy maty ato am-poko. Raha misy manahirana dia neny foana ny antsoko. Ankehitriny ianao tsy eo intsony dia ataoko an-taratasy. Mbola be ny zavatra tiako ho tantaraina. Ny fotoana nandehananao ohatran'ny hoe nofy ratsy, ka manantena hitanao rehefa mifoha maraina. Nefa moa indrisy fa zay ny lalam-piainana. Sava ihany zay fa ianao aza manahy. Tsy maty akory ianao fa afa-panaintainana. Miakatra any an-danitra hitoetra ho anjely mpiahy. Neny a. Inoko fa voaray, inoko fa tsisy very. Zay rehetra nolazaiko mety tsy ho feno ry neny. Saingy vokatry ny foko ampisinda ny fery. Taratasy feno ratra ka mba raiso ry neny ô. Raha mbola eo izy dia hajao, dieny zao izy dia tiavo. Mandeha any ianao lazao hoe ianao tena tia azy. Raha mbola eo izy dia hajao, dieny zao izy dia tiavo. Mandeha any ianao lazao hoe ianao tena tia Inoko azy. fa voaray, inoko fa tsisy very. Zay rehetra nolazaiko mety tsy ho feno ry neny. Saingy vokatry ny foko ampisinda ny fery. Taratasy feno ratra ka mba raiso ry neny. Inoko fa voaray, inoko fa tsisy very. Zay rehetra nolazaiko mety tsy ho feno ry neny. Saingy vokatry ny foko ampisinda ny fery. Taratasy feno ratra ka mba raiso ry neny ô.